Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafalinina indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ity faramparan'ny herinandro ity. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary dia mbola mijanona mafana amin'ny ankapobeny ny andro saika manerana ny nosy, eny fa ka hatraty amin'ny morontsiraka atsinanana izany dia hafana kokoa. Ny andro aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefon'ny nosy aty no somary hisy ny orana tandrifin-drahona ao anatin'izay 3 andro manaraka izay. Mahakasika ny maripana kosa indray dia mijanona tsy dia hisy fiovana firy fa mafampana hatrany ny indrindra moa fa ny tolakandro ny andro amin'ny afovoan-tany manontolo sy aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy aty. Ny aty amin'ny Mahajanga aty no tsy ahitana somary hidina kely ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay 3 andro izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina aloha dia misy ny andian-javona na hoe zavon-tany aty amin'ny afovoan-tany manontolo. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia hifandimby-drahona sy masoandro, ankoatra ny aty amin'ny manodidididina ny Maroantsetra aty no misy orana malefaka kely ny tolakandro ny vao maraina. Ankoatr'izay dia hifandimby-drahona sy ny masoandro. Ny tolakandro ho an'izay toetry ny andro izay ihany dia mbola misongadina hatrany ny masoandro saika manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny Analanjirofo sy Antalano somary mandrahondrahona kely ny andro. Ho an'ny vinavina raha ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 ny ambony indrindra izany aty amin'ny afovoan-tany, ny ambany indrindra no somary mangatsiatsiaka aty Vakinankaratra aty ny vao maraina mahatratra 8 degré Celsius. Morontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 27 degré Celsius, morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 33 degré Celsius. Mafampana ny andro, izay no mafana indrindra ho an'ny faritra Androy, ny faritra Menabe, ny faritra Betsiboka sy ny faritra Sofia no hafana indrindra. Toetsika ihany toetry ny andro raha ho an'ny sabotsy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany aloha ny zavon-tany ny vao maraina mangatsiatsiaka ny afovoan-tany manontolo iny, manomboka hita taratra aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana izany ny atsimo manontolo iny ka hatraty Taolagnaro ny orana tandrifin-drahona, misy tandrifin-drahona kely ihany koa manodidididina ny Nosy Be, mandrahondrahona hatrany i Antalaha sy Analanjirofo. Ankoatra izay kosa dia baliaka ny masoandro. Ny maripana raha ho an'ny sabotsy dia mahatratra 27 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny aty morontsiraka atsinanana koa dia 26 ka hatramin'ny 27 degré Celsius, 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy Sofia no mafana indrindra, 34 degré Celsius. Amaranana izay toetry ny andro izay ho an'ny alahady ary dia mitoetra hatrany ny zavon-tany na andian-javona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany manontolo. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana no hisy tandrifin-drahona kely vokatry ny fiakaran-drindrin-drahona, izany hoe ny faritra atsimo atsinanana, ny Fitovinany sy Vatovavy ka hatraty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Sahana izany no somary misy orana tandrifin-drahona kely manamorona ny morontsiraka. Ny ankoatr'izay kosa dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny maripana kosa ho an'ny alahady dia 25 ka hatramin'ny 27 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, somary nidina ny aty amin'ny Taolagnaro iny, 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia aty avaratra andrefan'ny nosy, ny faritra Betsiboka, ny faritra Melaky, Boeny ary Sofia, 33 degré Celsius. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny météo amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.